Manolotra ny arahaba ato kilasiko vaovana manaraka ny mety ho toetry ny andro miarahaba ihany koa amin'izao asaramanitra izao ary mirary fety sambatra ho antsika Malagasy iray manontolo. Ny mahakasika ny mety ho toetry ny androntsika amin'ity faran'ny herinandro ity dia ny varatra aza antonony amin'ny ankapobeny no handrafitra ny toetry ny andro. Mbola hisy hatrany ny orana malefaka araka izany amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Raha mahakasika ny maripana kosa dia tsy hisy fiovana misongadina ny maripana ao anatin'ny 3 andro ho avy. Raha mahakasika ny toetry ny andro any rahampitso maraina dia Hisy ny orana miatoato any Sava sy Ambatosoa, toy izay koa ny morontsiraky atsinanana hatrany Taolagnaro, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'i Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia anora miatoato any Sava hatrany Taolagnaro, Andrahona, mety arahana erika indraindray ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany afovoan-tany, Andrahona mitsitokotoko, ny faritra Melaky, ny tapany avaratry ny faritra Menabe ary ny faritra Bongolava, ny ambiny kosa dia Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso. 10 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, manodidina ny 21 kosa ny maripana ambony, 25 hatramin'ny 33 morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alahady kosa dia mbola hisy hatrany ny orana miatoato any Antalaha sy ny morontsirak'i Ambatosoa, toy izay koa ny morontsiraky ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Mbola hisy hatrany ny erika ny takariva ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Matsiatra Ambony sy Ihorombe. Andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny ilany afovoany andrefana. Ny ambiny kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny andron'ny alahady 7 hatramin'ny. Voatany, 26 hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa dia hanorana miatoato any morontsirak'i Sava sy Ambatosoa, toy izay koa ny morontsirak'i Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary Ihorombe, Andrahona mitsitokotoko kosa ny ilany avaratra andrefana na Andrahona vitsy. Na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy 6 hatramin'ny 22 maripana ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 30 kosa ny any amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka mety hahatratra 33 degre hatrany ny maripana ambony ho an'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay no mety eo an'ity anio ity, mahay fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.